Rehefa nataoko fandinihagna de zavatra fragile hitako mahatagna amin'olo kokoa toy izay zavatra mafy. Azavaiko aminao le ino antony. Raha vao zavatra zany fragile de managna tendance le olona hitandrigna amle izy. Arovany mafy mihitsy igny. Za mampatonga anareo koa fa magnandefa colis et tout, tsy maintsy magnisy mention fragile amin'izay tandremagna le izy. Fa raha vao zavatra zany efa hitany efa mafy de tsy mitandrigna izy satria fantany fa mafy ty ka mety tsy ho simba. Non, diso hevitra. Zavatra mafy na mafy karakory izy tsy maintsy simba fogna. Tiako atongavagna amin'izany amina resaka relation. Relation-nao zany Ka ohatra hoe sûr loatra le partenaire anao hoe tsy ho rava ty de misy forte chance igny tsy maintsy ravagna fogna. Fa raha vao amin'ny fiaragnanao zagny hitany fragile, hitany hoe raha tsy mitandrigna za de ravagna ty, de minoa anah anao fa miezaka kokoa olona am'zay fotoagna zay mitandrigna an'igny. mba tsy ho simba, mba tsy ho rava satria mieritreritra lalandava foana zay fragile ty couple anay ty. Ka aza mieritreritra mihitsy hoe rehefa mafy le fiaragnanareo koa sy ny tariny hoe solide et tout etc de mieritreritra anao hoe tsy hipitsoka igny olona igny fa rehefa répétitif zagny le choc mahazo anao na de mafy karakory anao milasy fogna anao. Ka tiako atongava, rehefa miaraka amin'olo anao, aza dia amiagna assurance loatra le olona iaragnanao, iarahanao, aza amiagna assurance loatra hoe ty tsy ravagna zany de lasa mi-prendre pour acquis le olona hoe ty fa tsy possible ravagna, fa mba amiavo le côté maha fragile an'le fiaragnanareo hoe à tout moment ne raha ty mety ho simba satria fragile le fiaragna. Za tsy zany tsy miteny hoe bon ataovy fragile be le fiaragnanareo non tsy zany le tiako atongavana fa hoe rehefa zavatra fragile de hitandremagna kokoa par rapport ny zavatra efa fantatra hoe efa mafy de lasa ravarava pour rien amina zavatra tsisy dikany le izy après zay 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 le message tiako ampita. Tsarovy lalandava raha koa zavatra fragile tandrema raha koa raha efa fantany hoe mafy de tsy mitandrina intsony izy fa tonga de efa tretrekiny à gauche à droite jusqu'à igny simba. Karahan'zay zay le message tiako ampita de ciao.